Raisina io fifaliana mandrakariva ry mpijery malala ny miaraka amintsika amin'izao fotoana efa mahazatra sady efa nifanomezantsika izao. Ary akory tokoa ny hafalianay mahafantatra fa maro be isika no manaraka izao fandarana izao na ny eto Madagasikara zany na ny any ampitan-dranomasina ko indro tonononay ny fiadanan'ny tompo ao aminao sy ny ankohonanao. Ko dia miaraba anao ihany koa pasteur Rajaonarson Velomanatsoa. Miaraba pasteur. Araka ny efa fanaontsika mahazatra izay efa inonay fa efa zary lasa fiainantsika ihany koa dia atombokontsika mandrakariva amin'ny fidiranan'Andriamanitra, fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ny fiaraha-mivavaka izay ho ataontsika na le hoe mifampitondrantsika ihany koa izay mavesatra. Araka ny voalaza ao amin'ny Isaia 3:30 ka ny 7 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny famindram-pon'i Jehovah no ambarako, dia ny fideranan'i Jehovah arak'izay rehetra nataony tamintsika sy ny haben'ny fahasoavany tamin'ny taranak'Israely, izay nomeny azy araka ny fiantrany sy araka ny haben'ny famindram-pony. Koa andeha isika manoloana izany famindram-pon'Andriamanitra sy ny fiantrany ny fitiavana izany, andeha isika anokana minitra vitsy hiderana an'Andriamanitra, hivavaka isika tompoko. Raha eo ankehitriny izay dia tonga amin'izao fotoana ny fanomezanay amin'ireo vahoakanao maro, ifampitondrainay izay mavesatra, hitondrainay ambavaka ny etaetam-ponay, kanefa ray malalo mialohany izany dia tsy hainay ny tsy hideranao. Mideranao izay noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Mideranao izay ray malalo noho ny nanomezanao anay tombonandro ahafahanay miantso ny anaranao. Manao izao fotoana manokana izao, nomenao fofinaina, nomenao ny zavatra rehetra izay ilainay. Tompo, mideranao izay satria Andriamanitra mpiaro ihany koa ianao. Ko nateo azy ireo valana retina izay niainana izao tontolo izao misy anay, dia indro izay fa velonaina afaka miantso ny anaranao. Mideranao izay ray malalo fa Andriamanitra fitiavana ianao. Mideranao izay Andriamanitra satria Andriamanitra mpiaino vavaka ianao. Ary mideranao izay Andriamanitra satria Andriamanitra ambony noho ny Andriamanitra rehetra ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny Salamo 2:30 ka ny 5 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 2:30 ka ny 5 dia hoy izy manao hoe: ny fahotako nambarako taminao, ary ny heloko tsy mba nafeniko. Hoy izao: iaiky ny fahadisoako amin'i Jehovah aho, ary ianao dia namela ny heloko ny fahotako. Naverimberitsika teto mandrakariva, na tamin'ny vavaka izany na tamin'ny fampianarana, fa ny helokontsika no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Mety ihany koa fomba anankiray tsy ahafahan'Andriamanitra mamaly ny vavakantsika, ko ndeha indray isika ary anokana fotoana fohy indray, anaovana fibebahana, iakaintsika heloka ary hifonana amin'Andriamanitra. Hivavaka isika tompoko. Raha eo manohy izany vavaka izany mandrakariva izay raha eo, matsapa ny fahalebiazanao, ny fambonianao, ny voninahitrao, dia indro tsy miendrika izay na dia ny anona ny anaranay aza no ny mahampanota-nay, no ny amin'ireo fahotana vitanay, izay lasa hevitra mampisaraka anay aminao. Koa amin'izao fotoana iantsonay ny anaranao izao, ray malalo, meteza re hamelan'ny heloka ianao. Diovy isopo izay ray malalo ho afa-pahotana, sasao madio izay ray malalo ho afa-keloka, ka mba ho mpanota voavelona heloka izay. Raha iantso ny anaranao, hitondra izao antom-bavaka avy amin'ny zanako maro izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Mialoha ny hidirantsika aza eo amin'ny fiaraha-mivavaka toy ny mahazatra, hitondrana ireo antom-bavaka isan-karazany avy any amintsika, dia andeha omentsika ny ray aman-dreny pastora ny fanohizana ny fotoana ahafahany indray mitondra fampairezana ao antsika, mitondra ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Ry ava-malala, amafisina ny fiarabanantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tena mahafaly tokoa ny manokana fotoana mba iarahantsika menakavy mandinika sy mifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Tahaka ny mahazatra antsika dia iresaka ny amin'ny vavaka isika. Averimberitsika ombeny fa ny vavaka dia tsy inona
fa resaka ifanaovana amin'Andriamanitra tahaka ny famborahana ny ao-poa amin'ny sakaiza tiana indrindra. Tombosoantsika zany no miresaka amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Mipetraka ny fanontaniana, inona no antony tokony hanaovantsika vavaka matetika araka ny voalazan'ny soratra masina? Ny azo ambara aloha dia izao: ny vavaka no vahaolana amin'ny olana rehetra izay miseho eo amin'ny fiainantsika. Mino aho fa tamin'ny fanandramana rehetra nataontsika tamin'ny fiainana dia resy lahatra tanteraka ny amin'izany tokoa isika. Ny voalohany ara raha hitanisakely-tsika dia izao: i Jesosy mihitsy no niteny tamintsika fa tokony hivavaka mandrakariva isika. Andeny jerentsika zay voalaza ao amin'ny bokin'ny Tesalonianina voalohany. Tesalonianina voalohany toko fa 5 ary ny andininy fa 17. Tesalonianina voalohany toko fa 5 ary ny andininy fa 17. Zao no vaka ny tenin'Andriamanitra: mivavah ka aza mitsahatra. Ahoana ny fomba natanterana an'izany? Eo amin'ny fiainantsika rehetra, vao maraina amin'ny fo, amin'ny andavanandrom-piainana, amin'ny ora rehetra zay manosika antsika ny fanamba hanonona tonom-bavaka dia hanao zany tsika. Eny fa hatramin'ny sakafo rehefa matory, ka io vavaka nataontsika tamin'ny maraina io dia efa anisany ampy mba ho vavaka ataontsika mandritra ny tontolon'ny andro. Mazava ho azy ny fiainantsika zany dia fiainam-bavaka, ary ny fiainantsika dia mifanaraka mandrakariva amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny faharoa ry havana dia izao: amen'Andriamanitra tombontsoa tsika mba hampafantatra aminy amin'ny alalan'ny vavaka zay zavatra irintsika. Raha izany no toe-javatra, inona no isalasalanao? Andriamanitra fitiavana no mamenao alalana mba hampafantatra iresaka aminy zay mba tena irin'ny fonao, dia izy no anatanteraka izany. Andeha jerentsika zay voalaza ao amin'ny bokin'ny Filipianina. Filipianina toko fa 4 ary ny andininy fa 9. Filipianina toko fa 4 ary vakitsika ny andininy fa 9. Zao no vaky ny teny: aza manahy na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ny any ataontsika dia manatanteraka, ampatokiana fatratra fa Andriamanitra mpamaly vavaka ary hanao izany tsika. Ny fahatelo dia izao: isa-maraintsika dia misy zavatra tokony angatahantsika amin'Andriamanitra. Taretika ny saintsika amin'ny vavaka nampianaran'ny Tompo izay hitantsika ao amin'ny bokin'ny Mateo. Mateo toko fa 9, Mateo toko fa 9 ny andininy fa 7 ka hatramin'ny faraka amby 10. Mateo toko fa 9 ny andininy fa 7 ka hatramin'ny faraka amby 10. Zao no vaka ny tenin'Andriamanitra: koa amin'izany mivavah toy izao ianareo, raha anay izay any an-danitra, ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etỳ an-tany tahaka ny any an-danitra, omeo anay anio zay hanina sahaza ho anay. Vavaka nampianaran'ny Tompo zany, ary tena vavaka tokony angatahantsika amin'Andriamanitra, sady manatanteraka ny sitrapony, ny manaiky fa raintsika piahantsika izy, ary dia angatahantsika aminy. Eny fa na dia ny sakafo hohanina aza mba azo sakafo ara-dalàna, ara-potoana ary ara-pahasalamana tokoa isika. Sakafo ara-nofo, sakafo ara-panahy dia marina mandrakarivo zany. Ny fahaefatra dia izao: avelan'Andriamanitra tsika hiresaka aminy. Ny fomba fitenin'ny Baiboly ary dia hifandahatra, hifanakalo hevitra, hiady hevitra amin'Andriamanitra. Tombontsoa zany ry havana, satria raha tsapantsika fa raintsika tokoa izy dia sahantsika ny anatanteraka izany. Andeha vakitsika zay voalaza ao amin'ny bokin'ny Isaia. Ao amin'ny Isaia toko voalohany andininy fa 7. Isaia toko voalohany
ary ny andininy fa 20 zao no vaka ny tenin'Andriamanitra. Aviary ifandahatra sika hoy Jehova, na dia tahaka ny jaky aza ny faotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatsakatsaka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Vonina iresaka amintsika Andriamanitra, fa ao anatin'izany dia fitiavana, vonina hamela heloka, na tahaka n'inona ny haben'ny faotantsika, dia vonina ny hamela ny helokosika izy. I Davida ry havana ny nahatsapa izany. Inona moa ny fahotana nataon'i Davida tsy fantatsika atao amin'ny Baiboly? Tsy ho tany saiko intsony fa mahamenatra amin'ny mampanompon'Andriamanitra azy. Fa izao tsy nisalasala Davida satria mahafantatra an'Andriamanitra sy ny fitiavany, ny antoraka, ny bebaka, ny fona taminy. Ka dia Davida dia nahazo anarany hoe lay malala an'Andriamanitra. Fa 5 farany ry havana dia izao, mivavaka isika mba ho tanteraka, mba ho feno ny fifaliana zay ananantsika. Andeha jerentsika amin'ny filazantsarany Jaona. Jaona toko fa 9, Jaona toko fa 9 ary ny andininy fa 420. Zao no vaka ny tenin'Andriamanitra. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona ianareo, mangata dia azo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Ohatra miteny antsika Andriamanitra hoe amena anareo ny fahafana angataka. Inona no tsy angatahanareo? Fa zay mangataka no ahazo. Ary rehefa mahazo valim-bavaka ianao dia ho feno ho tanteraka tokoa ny fifaliana. Ingany ireo lalatsaina, ireo tenin'Andriamanitra torolalina anankidimindreo mba hitarika atsika tsy salasala fa tena hivavaka, hiresaka, hamboraka ary hiresaka amin'Andriamanitra mandrakariva, dia ho feno fitahiana lalandava, feno tanteraka ny fifaliantsika rehetra. Ho tahiana ny teny mba hitondra soa sy fitahiana ho atsika. Amen. Amen. Ankehitriny ary sika dia andao hiroso amin'ny vavaka araka ny mahazatra antsika, dia ny vavaka fangatahana sy ny vavaka fanelanelanana. Misaotra anareo tamin'ireo atom-bavaka rehetra nalefanareo dia hoezahantsika fitinina araka ny lohahevitra anankadimy izany antom-bavaka izany. Hivavaka ary sika. Ray tsara indrindra zay ny an-danitra, misaotra anao satria fitahiana lehibe sy manokana no omenao anay, satria raha naniriny mba ho velonaina izay, dia indro menao masoandro, menao rivotra, amenao ny zavatra rehetra, ka dia afaka miantoraka, miresaka, mamboraka aminao ny etaetanay. Saotra satria zava-dehibe ho anay ny fahasalamana, tena arena tsy voavidim-bola ary ankasitrahanay anao. Mangataka hatrany zay Tompo ho anay rehetra, ho an'ny vaoakanao naiza, ho an'ity malagasy mpiray tandrazana aminay ity, mba ho feno fiarovanao, ka dia samy ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra izay tahaka ny anambinanao ny fanahinay koa. Na dia izany aza dia tsapanay fantatray fa mbola misy ireo namanay tratra ny valanaretina izay miparitaka maneran-tany amin'izao fotoana izao. Tompo, vonjeo izay ny tsaray avy, vangio izy ireo, ampahirezo ny ankonany izay mikarakara azy, ka dia raha sitraponao dia tsy ho ela dia hiverina amin'ny laony ny fahasalaman'izy ireny mba hafahany mijoro vavolombelona fa tsara ianao ary mpanao ny tsara koa. Mivavaka koa zay ho an'ireo mpitsabo. Tompo, izay miandraikitra izany sy amin'ny toeram-pitsaboana rehetra, dia mba feno fiarovana avy aminao, mba hafahany manasoa ny mpiarabelona aminy amin'ny alalan'ny ireo fahalalana manokana nomenao andrem-pitsabo ireny, dia hanao fahagagana amin'ny alalan'izy ireny tokoa ianao, ka dia betsaka ny saotranao noho ny fitahiana ataonao amin'ny alalan'izy ireny. Mangataka aminao koa zay Tompo, ho an'ireo olona rehetra
zay mifanerasera amin'ireny marary ireny, mety ao ny tompona ndraikitra isantsokaziny any amin'ny fiangonana, any amin'ny toeram-pianarana, toeram-panabeazana, any amin'ny sehetry ny tafika isan'ambaratongany. Tompo, mba ho feno fiarovanao koa izy reny tsaray avy, ny vady aman-janaka izy reny tsaray avy, mba ho anisan'ny firenena matsapa fa voata manokana ty firenena malagasy ty, satria omenao sakafo ara-boajanahary, amenao fitahina sy hery fiarovana manokana, ka na dia fantrana aza ny alalan'izao tontolo izao anay, dia tena manan-karena kosa zay eo amin'ny lafiny fahasalamana. Ivavaka manokana koa izay Tompo amin'ny asa fivelomana sy ny fianarana. Ianao no niteny taminay mba hiasa mandritsy ny enemana, mba ahafahanay manana fitsarana masina eo aminao amin'ny andro sabata. Koa ny olona rehetra zay miasa dia mba feno fitahina eo am-panatanterana ny asany, mba manao an'ireny eo ambany fatahorana anao, ary dia androso ny toerana rehetra zay ametrahana ny zanakao, mba fitahina ho an'ny mpiara-miasa, ho an'ny tompon'ny orinasa. Ny mpianatra Tompo dia mba hiaiky ny olona fa hafa ihany ny mivavaka matoky sy miantehitra aminao, mba hita fombiazina izy ireo amin'ny fianarana zay ataony, hifindra kilasy ho afam-panadinana, indrindra ireo hanala baccalauréat zay mangataka manokana, mba hanampianao azy ireo, mba hatadidy ny zavatra nianarany, mba hanana tsilosaina maranitra izy ireo, ka dia mba ho anisan'ireo ho afaka baka fa tsy anisan'ireo hanala baraka. Dia mamindraha foa amin'ireny zanakao rehetra reny, ary dia mba hahatsapa fitahina ny iray aman-drenin'izy ireo hisaotra sy akasitraka anao, satria avy aminao ny fahaizana, ny fahalalana sy ny fahendrena rehetra. Ireo namanay dia betsaka manana atom-bavaka manokana, tsy mba anisan'ny tanisainay eto fa ao am-pony lalilao, fa nambarany taminao kosa izany. Tompo, ianao ny iaino ny vavaka izy ireny, ary amaly ny vavaka tsaray avy, araka ny fomba famalinao ny vavaka zay akasanay mandrakariva. Tsy voatery ny sitraponay Tompo ny atao, fa ingany ny sitraponao no tanteraka amin'ireny fandriana lalina, reny vavaka manokana rehetra ireny. Angataka koa zay ny amin'ny asa fitoriana zay atao, zay antom-pisian'ny vahoaka kristianina maneran-tany, manerana Madagasikara. Tompo, tsara ny mampafantatra anao sy ny fitiavanao amin'ny hafa, raha manatanteraka izany amin'ny alalan'ny fomba rehetra fa manatanteraka izany ireo olona zay nofidinao natsoinao kristianina, dia engany mba hisy vokany, satria ny fanahinao no hiasa amin'ny olona tsaray avy, mba tonga azy ireny andray fanapahan-kevitra, an'olo tena tanteraka ho anao, mba tonga olona marobe ho voataona ho tonga ao an-tsopotry ny lanitra. Mivavaka manokana koa izay, ny amin'ny hanomezanao anay ny teny fampanantenana, dia ny andatsahanao ny fanahinao masina amin'ny fomba mivatravatra amin'ny olonao, amin'ny fiangonanao tsaray avy, mba hahatonga ny teny hanana hery, hahatonga ny fitoriana, ny filazantsara handraisan'ny olona fanapahan-kevitra. Zany fanahinao zany no omeo ny tsaray avy Tompo, ary mba hampiasa anay ho hery lehibe, hanosika anay tsaray avy hitory ny filazantsaranao. Dia misaotra sahady satria efa nampananteny ianao fa hanatanteraka an'ireny vavaka reny araka ny sitraponao, dia mankasitraka anao Tompo, ka ny vavaka rehetra zay nasandratra teo dia tonononay, angatanay noho ny anarana, noho ny famendreny Jesosy Kristy Tomponay. Aminy, ao aminy ireriany no angatanay izany. Saotra Tompo. Amen. Salamo fa efatra amby telopolo ka ny andininy voalohany dia mivaky izao mpinaran'i Jesosy manao hoe isaotra ny Jehovah lalandava aho, hoe ambavako mandrakariva ny fiterana azy. Ary zay le fisaorana an Jehovah izay no ambaran'ny apôstôly Paoly ary amin'ny testamenta vaovao manao hoe misaora ny Jehovah
amin'ny zavatra rehetra. Ko andeha hanokana fotoana indray ary isika anao vavaka ho fisaorana an'Andriamanitra. Hivavaka isika tompoko. Raha eo ankehitriny izay manohy ny vavaka izay nentin'ny mpanomponao teo, te hisaotranao manokana ny amin'ny valim-bavaka izay efa nomenao anay. Tompo, maro ireo zanakao izay nanoratra taminay, fantatrao ny ao am-pon'izy ireny, misaotranao noho ny amin'ny valim-bavaka izay nomenao rehefa avy ny fampitondra izany izay tamin'izao fandarana izao. Kiny raha eo ny voninahitra dia ho atoditsay ho anao irery ihany. Ary misaotranao sahatsy iray malalao. Fa raha mbola tsy nanonona akory azy izay ny amin'ny antom-bavaka, dia efa niaino sy namaly ny vavaka sahady ianao. Maro ireo vavaka ihany koa izay nangatanay tamin'ity anio ity, inonay ray malalao, fa maly sahady izany koa ianao araky ny sitraponao. Toavy aminay izany ray malalao, tanterao amin'ny fiainanay izany mba hamezanay voninahitra anao ihany koa isan'andro isan'andro. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Mifarana hatreo indray ry havana ny fotoanantsika tamin'ity anio ity, maneho fankasitrahana antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka n'izao fandarana izao. Mahafinaritra araky ny efa nambalana teny am-panombohana fa maro isika no manaraka izany hatrany ampitan-dranomasina. Isaorana ihany koa isika izay manao commentaire, zay angamba ny malaza azy, ny amin'ny fankasitrahana, ny amin'ny fandaharana, koa dia eto koa izay dia maneho ny fisaorana antsika ny amin'ny fanarahana izany. Manamafy hatrany ihany koa izay ny amin'ny reo antom-bavaka ny amintsika ireo, na dia ny fisaorana azy be da be ilay fananao an'izany dia azonareo atao eo amin'ny commentaire eo ambany zany, azonareo alefa amin'ny alaran'ireto lahara-tarby etoreto, ny Facebook izay efa ifandraisantsika, ahafahantsika manome voninahitra an'Andriamanitra ary ahafahantsika ihany koa amin'ny fampitondra izay mavesatra. Misaotranao ihany koa ray aman-dren'ny pastora Very Manatsora Jonatson. Koa dia manao veloma anareo ara izahay mirahalahy ho amin'ny heriny anio toy izao indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.